Momba an'io resaka Ambohimalaza io an, zay tsy hanaovana fika maloto zany zay. Zay na kristianina ara dia manana droit zay an, manohitra ny zavatra tsy rariny, manohitra ny zavatra tsy mety. Partagenareo ty vidéo ty ho hitan'ny tompony. Partagenareo ny vidéo-ko ho hitan'ny tompony fa tsy fatina alika na fatina akoho na fatin'omby akory sanatria ny vava ny fatin-janak'olona 60 isa. Tsy rarahiko izany hoe lasa fitaovana fanjairana Ambohimalaza, tsy le trano ny problème fa tanan'olona ny problème, tanan'olona nanisy an'le ody, nanisy an'le poison problème, any ny problème. Na inona na inona ny analyse na scientifique ataonareo momba an'io trano io, on s'en fout, on s'en fout royalement. Ataovy avoakan'ny bulldozer Fanirisoa Ernaivo, ministre de la Justice, marina. Fa tsy hoe tsy nahomby ny tetika anaovana ny dossier an-dRavatomanga sy Rajoelina dia andeha hitady buzz politique indray a, na andeha hitady a popularisme indray, popularité amin'ny vahoaka malagasy dondrona ve ataonareo dondrona, fa za tahina tsy hanaiky ataonareo dondrona izany, surtout tena bulldozer, zafady a. Non. Ary tsy io faratapony any amin'izay anaratsianareo ana page rehetrarehetra miisa 1800 page ny page ato, 1600 à peu près. Ary tsy io fa ty ato mandeha foana ty ato, ary hitan'ireo olona rehetrarehetra ambony rehetrarehetra hatrany amin'ny SADC, hatrany amin'ny Union africaine, hitan'olona erak'izao tontolo izao ny zavatra ataoko, ary misy dika teny, ny teny gasy efa mandika teny automatique généré, dika teny généré ty Facebook ty automatique ny zavatra lazaiko. Zao re olona tonga dia atomboko ny resaka satria za mbola hisy activité rehefa avy eo atao an. Mbola tia États-Unis aho, mbola tsy fantatra rahoviana mody fa tamana aloha za. Voalohany, inona ny antony a tsy hanekeko an'io resaka io? Satria za mihitsy no nanao an'io voalohany indrindra tato anatin'ity Facebook ty. Naninona za nanao an'io zavatra io voalohany indrindra? Manipuler za. Zay aloha. Tsisy mamenatra amin'ny teny an'izany hoe manipuler zany. Ny olona rehetrarehetra hatramin'ny zanakareo hatrany manipuler daholo. Manipuler ny ray aman-dreny, manipuler, afaka miteny an'izany manipuler zany, fa za tena manipuler a sy mpanaraka anahy tato anaty Facebook. Zay no mahatonga anahy miteny hoe tongava daholo nareo TGV rehetrarehetra satria victime nareo, victime amin'ny zavatra rehetrarehetra niseho a amin'ny déstabilisation politique. Be dia be mihitsy a ny zavatra ao anatin'io déstabilisation politique io. Dia zao ny zavatra tiako tenena aminareo a, anisany za a nizara ny lien ny Keynote nataony Fanirisoa Amborazana tamin'ireny fotoana ireny. Za manana preuve be dia be an'izany satria za rehefa mizara zavatra dia tsy amin'ny gasy fa amin'ny vazaha, ary nazahoana vola. Faharoa manarakaraka an'izay a, tsy manaiky aho fa atenenina lazaina fa manao politika ratsy mamani nombana. Tsy marina izany satria mamanombana ny forcena hidina teny amin'ny 13 mai andeha hanozongozona an-dRajoelina, dia tsy nety mamanombana hoe non, tsy miditra amin'izany aho, fa marina hoe ahoana nahafatesan'ny zanako. Zay. Faharoa manarakaraka an'izay a, dernière ligne droite zay tery 4 octobre 2025, tolona ny Saint-Tiane natao teo a République tao Paris. Mbola misy feo any Saint-Tiane kikika be any a, génocide, génocide. Izy miteny hoe natao tamin'ny inhalation, natao tamin'ny jus, natao tamin'ny sakafo, natao izy le ny procédé an'le zavatra namisaviana an'le ankizy. Au bout d'un moment a, lazaina fa botulisme de guerre le zavatra. Niova intelo ny. Zavatra teneniny ministre de la Justice ny namboarazana niova intelo zany natao hoe mpitsara. Mpitsara ve zany? Eny e, tsy mpitsara tena fa substitut tena no nampiakarina ho premier grade ohatran'io. Tsisy nininona tena, tsy lava resaka amin'izay, fa ozy izy aho hoe tsisy idirany resaka Ambohimalaza natao hoe andeha ataonareo analyse scientifique sy ny sisa, lasa mpandraitra. On s'en fout. Avoay Fenoasina, tsarao Fenoasina, fa vavany Fenoasina ny teny tamin'ny gadra rehetrarehetra tao, fa zana vonona hatramy na ho vonona ara tsy tenin'ny olona, tsy teny marina. Avoay Fenoasina tout de suite, avoay Fenoasina amin'ity septembre ity, tsarao Fenoasina, vonoa Fenoasina, satria izy tsy teny marina. Zay ny teniny, na ho vonona azany. Inefatra sa indimy nandaha mamanombany kala Faniriky Soamborazana hoe tsy ahitany marina izany tsony nareo momba an'io affaire io, satria afeny tena ny marina. Fantatry tena tsara ny nanozongozona tena Rajoelina, afeny tena ny marina. Mbola veriko aminareo fa ny zavatra misy rehefa hanongam-panjakana de tsy maintsy mitady leader, ary za mino fa PRRM tsy ao anatin'le famonoana an'le ankizy, fa tadiavina fotsiny PRRM hoe ho leader, ho atao directoire militaire le fitondrana. Ary ny fahafantarako anazy, PRRM efa taty aoriana niady izy, niady fa taty aoriana vao tonga tao anatin'io, fahafantarako anazy. Fa raha ohatra anao PRRM ao anatin'io famonoana olona 60 io, de tena tsy haiko tsony zay ozona ataoko anao, satria za tena concerné tao anatin'io zavatra io. Zany nanomboka an'io voalohany indrindra tao anatin'ity Ambohimalaza ty. Tsisy nanao an'io na i Vanessa Manonga mijotso vaifi iny, tsisy nanao an'io na Fanirikisoa, fa za mpanaraka anah nahita an'iny daholo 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 tao, mpanaraka anah. Attention nareo a, za tsy ataonareo ohatran'izao a, za tsy ataonareo an'izao a. Manana ny amiko aho matoa tonga ty États-Unis manao vacances. Endrika andrianareo fa voalovolany Rajoelina, tsy mbola nandray na un centime tamin'ny Rajoelina arany, fa initiative-ko manozongozona ministre de la Justice corrompu amborazana ohatran'io io. Hitanareo io ny zavatra ataony rehetrarehetra. Iza namoaka ny décret amin'ny premier grade-n'io? Fa misaina ve nareo sa ahoana namoaka ny décret amin'ny premier grade-n'io vehivavy io? Tena grave ny zavatra ataonareo autorité ao amin'ny Madagasikara ao a. Apetapetaka fotsiny le premier grade, le ministre, na ministre 3 ans d'emprisonnement ferme, olona gadra nge iny. Raha nahay ndriry Fanirikisoa, tsy tonga ohatran'izao ty zavatra ty, fa ny lainga fafindry aminahy isan'andro isan'andro. Fais moi confiance Tahina, fais moi confiance Tahina, vidindry lafo ary vatolampy ampiandihizandry za matoa tonga amin'izao gidragidra zao io. Vatolampy ampiandihizandry, ataovy zay tianareo atao, fa nareo tsy havita extrader anahy zany na inona na inona na inona. Ataovy zay tianareo atao, fa mifankahititsika hatramin'ny farany amin'ny fahatolona mikararana à chaque fois, fahatolona mikararana à chaque fois. Non, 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 tsy possible zao. Ny tiako tenenanareo a, za tsy ho ela ho a, satria za mbola misy activité ataoko. Misy dokotera ty a, ancien olona manam-pahaizana ny fanerasera tamin'io Fanirisoa io, manana communication aminazy izao, mahafantatra tsara ny déroulement de ny analyse na nahitana an'io zavatra io. Inona tenenin'ny PRRM aloha, tsy mbola omeko amin'ny PRRM ny vocal an'io ramose io, fa mbola hiresaka amin'io ramose io za. Ataovy daholo aloha ny analyse-nareo rehetrarehetra, ataovy daholo ny asanareo miaraka amin'ny Rusy, ataovy daholo ny rehetrarehetra, fa io ramose io no mifandray tamin'ny Fanirikisoa. Si vous voulez mener cette affaire là, ozy izy le ramose, contactez moi, fa za ozy nifandray an'io ministre de la Justice io tamin'izany izy mbola tsy ministre, i Fanirisoa Ernaivo. Ok, ho anareo ADM rehetrarehetra, misy dokotera le ADM ao a, tsy ho tononiko eto ny anaranareo. Avoay le singa nanalainareo tany amamanombana, avoay, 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 avoay le singa. Tsy ho tononiko eto ny anaranareo, fa un jour hitononako ny anaranareo eto. Avoay le singa any aminareo. Inona ny tena marina n'io zavatra io? Manino io naritaritanareo efa un an aty aoriana? Nefa io no nampiakaranareo, nanalanareo an-dRajoelina teo, lazainareo fa assassin izy. Tsy midika manonona ny anaran'ny Rajoelina eto ka hoe patati patata ka nahazo vola tamin'ny Rajoelina. Non, aza atao an'izay le politika, aza atao an'izay le firenena. Ambany be zany any am-paladiako raha zay miainga eto. Zao PRRM a, raha misy a, ny zavatra ifanarahana amin'ny ministre de la Justice a, dia aoka tsy ho ianao angamba ny iray tsikombakomba aminazy. Baikoa izy amin'ny maha chef-ny anao. Aza asiana resaka relationnel, aza asiana resaka familiarisation ny fitondrana firenena. Soyez ferme, monsieur le PRRM. Mila miteny, mila mitenir ny parole anao ianao a. Ianao natao hoe manana an'izany parole d'officier zany, monsieur PRRM. Aza manaiky rebireben'olona ianao. Aza manaiky rebireben'olona ianao. Za endrikendrehanao fa za voakaraman-dRajoelina, mamparary ny foko zay. Fa omaly tsika sy ianao omaly ary nivalivaliako ianao tanaty message. Fa za tsy nanda, tsy mbola nikaramaina iza n'iza. Efa noteneniko anao anaty message ao fa Fanirisoa no mitady hi-recuperer anahy satria tsy zakan'i Fanirisoa izao zavatra ataoko izao. Fa hoe hanongana anao tsy lavo rahavavin'ny zokiny ary hanaparitaka vola be ao Madagasikara. Ataovy mbola misy korontana fanonganana ange eo e. Fatina message kely WhatsApp iny nandeha aparitaka ato anaty Facebook nandeha hanaovana anah fa za mpanongam-panjakana, association de malfaiteurs nanaovana IST anah hi-bloquer-na ny passeport-ko. Nefa ny minisitranao mihitsy sy ny rahavaviny no andeha hanelingelina anao ary hanakorontana an'ilay fanjakana malagasy indray. Non! Tetezamita nareo ho interim sy legal nareo. Attention! Tedavo marina an'io Ambohimalaza io. On s'en fout na lasa mpandraitra ao na lasa bal be ao na lasa boite de nuit ao. On s'en fout! Avoay! Feno hasina. Mbola tsy hiteny an resaka sinoa za any Mananjary a. Mbola tsy hiteny an le sinoa nangalana firy milliards za ary faniry kisoa a. Le lasa nandeha nitsoaka nody any Chine mihitsiny a. Mbola tsy hiteny an resaka Yves Yves Maurice za. Mbola tsy hiteny a any, ferme encore s'il vous plaît. Mbola tsy hiteny a any iza le anankiray le 700 Boeing 777 za. Za raha miteny de lazaina adala. Ataovy adala indray ahako. On s'en fout. Nareo malagasy miteny ana adala fa ny olona rehetra rehetra iraisam-pirenena mahafantatra anah fa za normal. Ary tsy mi-prendre en compte ny teny ratsiko fa nareo malagasy no sorena amin'ny teny ratsiko fa tsy misaina ny zavatra teneniko. Donc ho an'ny olon-dehibe tompon'andraikitra ny firenena ny zavatra lazaiko eto fa tsy ho an'ny malagasy maivan-doha. Tadidio anefa tsy fanavahana ny zavatra ataoko eto fa ho anareo rehetra rehetra na lazainareo adala arany aho, y compris nareo miteny anah adala reo, anavotako anareo. Za tsy adalainareo a, mbola tsy hiteny an'le cocaïne aho, aiza le commandant anakiroa nanafina an'le 50 kilos, 50 grammes, 50 kilos gony iray ny cocaïne izy teo sa firy kilos fa nahenanareo a. Tratra tao anatin'ny bureau an'le commandant. Mbola tsy hiteny an'iny aho, mbola tsy hiteny an'ireny Cathy Hamburger nampitsoahanareo ireny aho, sy resaka cocaïne Nosy Belleville, mbola tsy hiteny aho, vary mangatsiakako ireny. Mbola tsy hiteny ny olona mpangalatra impôt ao aho ka manan-karena ary lasa milliardaire. Mbola tsy hiteny an'ireny vehivavy anankiroa ireny aho, mbola resaka Ambohimalaza aloha izao eto, satria ny Ambohimalaza no fitaovana nangalana fahefan-dRajoelina, nanozongozonana an-dRajoelina. Za miteny anao an, président Rajoelina an, mitandrema ianao an, amin'ireny olona namadika anao ireny. Tonga de supprimeo amin'ny fiainanao. Za miteny anao monsieur PRRM an, c'est la même chose ny zavatra ataon'ireo anao. Tandremo ianao amin'ny sakafo hohanina, tandremo ianao amin'ny manodidina anao. Za tsy adalainareo, za tsy manadala anao PRRM, za tsy niteny anao, za tsy tia, tsy hoe, tsy mbola niteny anao hoe tsy tiako ianao. Ary nazavaiko anao anaty MP zany hoe za tsy mbola niteny anao an'izay zavatra any. Le fait que anao mbola namerina ny reconduit an'io noho ny fenonao olona, fa tsy ny fenonao anahy za teo akaikiny, fa fenonao olona zay olona manana intérêt personnel amin'ny ministre de la Justice fatinalika amboarazana io no namerenanao an'io teo, mbola narahany fa hoe zany tompony la clé. Quelle vulgarité là, vulgaire. Tsy mbola nisy ministra nanao an'izany teo. Mbola tsy teny amin'ny volamena 30 kilo nanjavona ahako be de be zavatra ataony io, ary be de be message voaraiko ato amy resaka tribunal manerana Madagasikara zay tsy voafehany io. Miresaka sérieusement aminareo a eto fa aza asiana resaka amin'ny ritarita be ty hoe lasa fitoerana fanjinjairana patati patatara izy, fa avoay feno hasina any amin'ny feno hasina ny lakile amin'ny famisaviana ny rahavaviny, rahavaviny mamany, rahavaviny Olga, nefa ny teny fa nanao aveu tam'le zanak'le bandy kely maty fa izy ny nandraraka le fanafody. Pourquoi nareo tsy mamoaka ny feno hasina sy ireo olo ireo? Fa tsy fantatro mihitsy hoe inona ny mehezan'le olona atao anatin'ity live-ko ty aloha ry fatinandevo, fa satria tsy zanaky tenisany no maty, ary tenisany tsy olombelona, tsy humain. Moi, je fais ça, c'est pas pour rien, c'est pour les Malgaches. Ka zao raha ohatra nareo a ino ty izy anandeha anadala vahoaka malagasy eto foana amin'io resaka Ambomalaza io, tsy ataonareo fitsarana ny feno tay feno hasina, de eto foantsika mandra-piala. Tsy mila an'io vehivavy io raha miala eo io, tsy mila an'io mandray fonction publique intsony. Allez, dégage miaraka amin'ny miliarany, oust, loin de mon pays. Allez manao exilé indray. Tsy mila an'io. Zay ihany ny zavatra teneniko. Mbola tsy teny any resaka pétrole be de be ny zavatra teneniko. Raha ohatra ka mbola tsy hanaraka ny teniko, tsy heno ny teniko eo a. Za tsy zazakely a, za vazavazana, za tsy zazakely a. Mbola za mahafantatra ny marina kokoa noho nareo eo amin'ny fitondrana eo, noho nareo ministre rehetrarehetra reo. Inona ny fantsona mampandeha an'io firenena io? De ny tribunal. Fa inona ny focaliser ny kala fanirikisoa bila tongotra amin'ny resaka gros poisson? Misy antony intérêt personnel daholo ny fanaovanareo ohatran'izao, fa mamotopotoranareo ao jusque anareo mandeha manao menace de mort anahy, anirako olona mono anao anatao ao France. Impossible. Tadidio fa misy polisy manao ronde isan'andro isan'andro eo aminahy, eo amin'ny quartier-ko. Tadidio zay. Za tsy olokolompona ao France. Tadidio zay zavatra zay. Ka raha tsy akoho izy tiako andehanana irakirahan'olona de vonoina. Avoay fotsiny feno hasina, fa ozy izy hoe za tsy teny marina, vonoina arany. Avoay feno hasina. Avoay iza ny anara le rahavavy mamany iny, le namono iny teo, le ramatoa iny. Avoay iny fa iny nefa nanao aveu iny. Tedavo mendrika, mendrika koa mbola ao aminy. Tedavo mendrika fa mendrika koa ao. Atsovy ny vadin'ny ministra ny sport, ao anatiny koa izy. Atsoy Dayakofali, ao anatiny izy. Atsoy bulldozer bila tongotra ny procédé an'le resaka mitantara tsara le resaka fomba famonoana an'le za le ankizy tao Ambomalaza. Atsoy fa matoa izy au courant an'ireny rehetrarehetra ireny a, au courant izy. Atsoy, atsoy daholo. Androany nareo a, androany kala makorelina bila tongotra mpaka vadin'olo iny miteny fa hoe andeha karakara ny manao buzz amin'iny ankizy lahy iny ankizy lahy. Nareo koa, nareo fianakaviana an'iny ankizy lahy kely iny, mitandremo nareo fa tsy nareo rery maty zanaka, ary tsy ny reninareo rery ny maty zanaka sy narary tany amin'ny hopitaly. Tandremo nareo a. Lazaina fa hoe tsy hita intsony ny momba an'io na ny avocat-ny. Aiza ny vola cagnotte kia? Aiza le vola cagnotte natao taty? Aiza? Asivo kely mifangarahana. Ho ekena fa mety hoe 1000 euros, 2000 euros, c'est rien. Mety ohatra ny hoe 00,1 amin'ny arenandry actuellement. Fa voay ny fahamarinana. On veut le fahamarinana, on veut la vérité. Il y a que la vérité qui compte. La vérité, alefaso la vérité. Alefasinareo ny cœur-nareo fa misy ny signal le page-ko. Alefaso ny cœur-nareo azafady. Misy ny signal ty. Moi, je ne laisse pas faire. Oui, à chaque fois misy intérêt de manozongozona fitondrana, fitondrana, fitondrana. Za tsy hanongana an-dRajoelina mihitsy ny diako teo fa hoe amin'ny farany lasa hoe manongana Rajoelina satria hoe nisy faty olona. Haika le izy tena zavatra tena hoe fanozongozonana an'le fitondrana. De zay foana ve ny iverenantsika eo à chaque fois? Ah, tsy possible. Mijaly le vahoaka malagasy. Jereo ny tanànan'olona ty Amerika ty. Manan-janaka dimy reto olona mampiantrano ny zanako reto. Reto ipetrahana reto fa manana tôbila milay be daholo, manana trano ray avy. Nefa firenena tsisy volamena. Aiza zany le vola? Aiza le vola? Aiza le harena? Aiza le volamena? Lasa n'olo tokana le volamena. Lasa n'olona eo amin'ny 10, 200, 300 eo fotsiny. De ry zareo no manao la vie aty andafy aty. Miaraka amin'ny jet privé sy ny luxueuse rehetra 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 rehetra. Fa nareo le meme anareo, nareo le manandevondeva anay manao adaladala anareo. Mbola mangery amin'ny 101. Mbola mifitra amin'ny taratasy. Mbola rehefa feno tainy cabinet-nareo de mandavaka indray ery. Marina zany zavatra teneniko zany ka. Ny olona ty efa tsy miasa saina rano sy jiro zany intsony. Ny WC arany a automatique, tsy mandao chasse d'eau intsony fa automatique mandeha maloto. Ny anareo mbola aiza? Nareo averina indray any. Ah, fitafy malagasy rehefa vendredi, ça c'est important aminareo zany. Nefa tsika efa ty amin'ny 21e siècle, efa mila zavatra mivoatra. Nareo efa sady ao anaty jobo rano, mbola jobosana rano-potaka. De noho ny tavoniko ny latsaka tao ny mahatonga ana sahirana ohatran'izao. Ah, ianao koa de sahirana, et alors? De sahirana zany que non te hijery olona sahirana eto. Ah, mba misy valiny ho anahy ihany kosa angamba ny plus tard any amin'ny zanako any, tsy fantatro taranako any hoe nanasoa an'le tanindrazany ty olo ty. Tsy miandry retour any aminareo malagasy tsy tia anareo a. Ale teo anatin'ny sainareo zay zavatra zay hoe nareo mbola mangery amin'ny 101, mbola mifitra taratasy na mifitra ravikazo, mbola mijary jiro sy rano. Nefa ny pays an'olona tsisy volamena, tsisy harena. Milamina, madio, mateoty, mahafinaritra ny saina. Olona 60 taona ty ohatran'ny olona 50 taona. Olona 60 taona any Madagasikara na maty rery anaty bus na maty rery tsy misakafo. Tsy malahelo an'izany ve ny fonareo? Manana trosa ngeza be amintsika ny karana depuis Ratsiraka. Zay ny zavatra henoko. Io trosa io trosa tena trosa be ankarana io, tsy haiko hoe nataony Ratsiraka iny io vola io na nataon'le mpitondra tao aloha iny io vola io. Fa tsy afaka zany izy io, fa Rajoelina saika hanafaka an'izy io. De io nikafiny zareo io, zany hoe influenceny le karana, satria mbola te hihinana an'le volamenantsika le karana. Donc raha misy ny fotoana hananganana gouvernement dirigeant tsara tantana, mila fanaraka an'le karana hoe atao ahoana ny andoavana ny trosan'le karana mandra-pahatonga ny firy taona. Azonareo? Reny olona meme reny rehefa avy eo a, bloqueko daholo reny rehefa vita ny live-ko. Amin'izay tsy mahita live-ko de mi-créer indray a compte hafa de reraka eo foana fa bloqueko foana. Bloqueko foana. Satria c'est rien, tsisy resaka ifampimememezana zavatra ohatran'izao. Zay karana tsy mahay hifanaraka amin'izay zavatra izay de ost le mandeha. Za tsy miteny an'le karana le manana droit de sol, le teraka tao, le miaina ohatra antsika. Za tsy miteny an'ireny fa le karana tena mafia mihitsy, le double nationalité reto. Reo mila atao hifanarahana ny amin'ireo, tsy mandroaka zareo aloha tsika, fa hoe afanarahana ny ahoana nandoavana ny trosanareo, fa zay zambakainareo, satria mijaly le taranaka. Ohatranazy zao zany tratran'le izy a, za zany le taranaka tsy tao anatin'le trosa, de efa teraka nefa 46 ans za zao, mbola dimbidimbiasan'le karana, le trosan'le karana. Mba imaginenareo zany zavatra zany, de jusqu'à ny zafy kitrokelinareo fois 10 zany ve hidimbiasan'zany trosana karana zany, de ohatry ny ahoana ny fiainanareo zao? Indray ampidiriny Briand a, miresaka Russe i Briand, vadiny Ontiana Realy, nampiditra atsika tao anatin'ny Russe, satria izy mba nahita fianarana, de nirebirebena tamin'ny fanonganam-panjakana. De efa miteny anao zay, Briand a, tsy rahalahany PRRM Briand osy izy. Ontiana Realy en personne ny teny an'izany, aza disonareo fa tsy rahalahy, tsy rahalahany, tsy sorom-pihavanana zay ny fandehan'iny karana iny, fandehana enregistrement le olona, le enseignant a, le mpanao, le manao ino ty izy, dokotera, ny faneraserany kiala fanirikosoa taty andafy. Tsy ameko aloha le enregistrement, satria io ahitantsika marina rehetrarehetra. Tsy ameko le izy, fa ao anatin'io zavatra io de misy dia nisy devoly diabolisena mba hanozongozonana fitondrany Rajoelina. Ireny maty be hitantsika reny no ny fizarany Dayako Faly, permis de exploitation natao sorona reny rehetrarehetra reny. Afaka mitory koa tsika amin'iny hoe inona ny antony, inona ny fonction Dayako Faly ahatonga ny Dayako Faly manana fahefana mizara permis de construction. Est-ce que izy ve ministère mine na ny environnement? Aza atao an'izao ny firenenay. Za tsy miprendre compte andreo olona manaratsiratsy anay eraky ny Facebook reo sy manaratsiratsy ny zanako reo, on s'en fout. Zay efa tafita, fa zay mbola mananavana sy namana tianay tsy hijaly any Madagasikara, tianay tsy hijaly ny taranany any Madagasikara, ary ny razambe anay tsy hososeny, fa ny razambe anay ny ady an'io zay hitanareo io mahantra, fa zay tsy ary nanofa trano nandritry ny andro iainanay. Tsy zay zany mpandafy lova zany, dikan'izay miaro foana zay any tanànanay. Rehefa tsy vitanareo mitondra le firenena, de ameo hoentin'ny Gen Z honnête, sincère reo hoentinay zay, na tsy nianatra ary afaka mitondra firenena, satria zao firesako zao no honnêteté anay. Miezaka anao any ranomasina malagasy tsy ao aviana ny foteta izy ara ry Sylvette manenjika ana indray ny asany ato, de tsy raharahiako ny ana, ataoko ihany ny ataoko zay. Partagenareo vidéoko a, téléchargeo a. Zavatra telo a, tena telo ny zavatra nyteneniko teo, akoatrany telo ny zavatra nyteneniko teo aloha. Voalohany indrindra, tena voalohany indrindra, resaka Ambohimalaza. Avoay Fenoasina, avoay Fenoasina, Fenoasina tompony andraikitra voalohany io zavatra io. Rehefa tsy amoaka marina Fenoasina, de vonoy tonga, de vonoy tout de suite eo amin'ny fitsarana eo. Zay ny teniny hoe na vonoana arany a, tsy teny marina. Avoay daholo Sabine, ny anara le tantinany Sabine, avoay le Sabine, fa izy nanao aveo hoe mifona aminareo aho fa tsy nampoziko hahafaty ny zanakareo le zavatra nataoko le lenina. Avoay rangaha zafady a, avoay. Avereno ny vidéo ankala faniriko soa hoe natao tamin'ny inhalation, natao tamin'ny jus, natao tamin'ny du vin, natao tamin'ny sakafo. Avaiza daholo ireo processus rehetrarehetra fantatrindrireo, avoay. Dayako Faly nalaza fa mbadika an'io zavatra io, avoay marina. Aza endrika andre mamanombana fa manao politika maloto mamanombana, ça n'a rien à voir en politique. Tsy manao politique izy, fa malahelo ny zanany izy mandrakitiny androany. Zaza ronona fony tao anatin'ny 2 semaines namboarazanareo menakavy, surtout tena riaingon'ny paradis ana tena. Raha vao tonga eo amin'io toerana io un jour, tsy tonga eo amin'io toerana io za, tsy mitady place fa isolo io toerana io, de ana tena fa mangatsikako tena kala makorelina ty. Faharoa manarakaraka zay, resaka trosana karana. Trosa miavosa nanankarana antsika. Tsika mila minégocier amin'ny karana, tsy akandray tsolotra, tsy akandray volam-boritra, tsy akandray nininona, fa mila manala an'io trosa io. 40 taona, 46 ans za mbola dimbiasan'le trosan'ny karana, de io ataon'ny karana maniny maniny io tsika, de jusqu'à amin'ny zafim-paladianareo fois firy zany idimbiasan'io trosan'ny karana io. Jereny zanaka karana rehetra fa ry zareo efa antitra be daholo, ny zanany mandimby an'le izy. Fahatelo manarakaraka an'izay, avoay marina momba an'io Ambohimalaza io, avoay marina. Za aza daladalainareo fa za nitarika an'io Ambohimalaza io voalohany indrindra tato, nanaovan'ny Rosy rasta maniny maniny anahy ary nahitako loza, satria natongavany nitondrany Rosy quatre grand bras tany amin'ny tantinako hoe aiza misy anahako, menacé ny namako, menacé ny havako. Ndresaka zay sy Rajoela taty aoriana, nyteneniko izy hoe naniraka androsy ve ianao fa hoe nanelingelina anao ah? Non, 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 ozy izy, tena tsy nanao an'izany ah, tsy naniraka azy ah, efa ela be any tsy niresaka androsy ozy izy. Eny sofy tena tsara zay rasta, mialahy koa tena ao amin'io trano mamasina io raha manakambo, résiliena contrat tena raha ohatra ka misy contrat afaka résiliena, ale osta fa za tsy adaladalay tena na izy tena na izy tena zay. Za tsy matahotra n'izaniza, mbola veriko ihany, tsy matahotra n'izaniza. Ary raha mbola ty tongotro ty ka mbola tena isan'ny fatina gouvernement manaonao ana IST sy ny sisa reo, tsy mandingana Madagasikara, fa eto a miaro an'ireo vahoaka reo eto a, enony reo olona ao ambony ao Union africain, reo SADC, reo rehetrarehetra reo. Tadidiko ny teny Dada Ravalomanana, tsy possible hisaraka amin'ny SADC sy Union africain sy ny fampindramam-bola banque FMI sy ny sisa sy ny sisa, tsy possible ozy izy. C'est-à-dire tsy possible zany hoe firenena andeha indépendant zany aloha dépendant zany aloha, indépendant zany aloha Madagasikara pour le moment. Ary za tsy anaiky tsony hoe izy filoham-pirenena vaovao io de ho korotanina, diabolisena amin'ny fatin-janak'olona, tsy anaiky tsony a, tsy anaiky tsony a. Mangataka anajanonana io permis a d'exploitation io, ajanona io permis io, avereno daholo ny tambolamena rehetrarehetra hatramin'ny bulldozer amborazana, avereno amin'ny Malagasy. Tsisy fanambanimbany eto, mokondoa samy manana diplôme tenisany na rovidy tenisany eto amasoko eto ary ifirako de vita. Mokondoa samy manana, conseiller koa samy manana. Za tsisy conseiller fa za ihany ny conseiller ny tenako, mandray initiative ny tenako amin'ny zavatra misy. Za nanao an'io Ambohimalaza io, mbola veriko ihany, vao nitainginy kala faniriko soa nanao Ambohimalaza io aho hitady ny marina, fa tsy nanao an'io Ambohimalaza io aho hoe pour idéstabilisena ny Rajoelina, tsy izay, fa hitady ny marina. Zao tohizako zao le marina zao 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 zao, tsy avelako raha tsy hitako ny marina. Mbola tsy teny cocaïne, mbola tsy teny cocaïne, fa za tsy anaiky hatramin'ny farany ny mauvaise foi anareo hoe andeha idéstabiliser ny fitondranareo a. De zao foana no atao à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois, andraisanareo vola be amin'ny carton. Non, tsy manaiky an'izany tsony a, tsy manaiky an'izany tsony a. Zay fa manaraka indray.